Bonjour à tous et bienvenue pour cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui, on va parler. J'ai envie de couper mon téléphone français, ouais, à t'offrir gaz pour les vidéos et fats. Et derrière, on va t'offrir un gaz. Et ton coup de slip, il va voir un ami. En film de. Só moderação não vai na exame. Ando a psiquiatra de resaca, ni fena panosquete, refane psiquiatra parca, valor o assina, generica! Resaka fiainana panosikety, ny fiainana panosikety, ny fiainana panosikety, ny fiainana rehefa panosikety ianao satria ianao rehefa mahita tidy ny tanjona dia hiaraka panosikety aminay ianao ka zao ary no ao anaty sikety parka PDB ny zavatra afaka hiainana rehefa tonga amin'ny sikety parka ianao ary anisan'izany ity zavatra anankiray ity ka mbola panosikety ianao tsy maintsy efa niaina ity zavatra iray ity. Toko mahita mihitsy rangahy spot io efa jerevako video PDB mihitsy tonga dia toko mitovy an'ilay any amin'ny pro any Amerika ireny mihitsy rangahy lefa terrore lasty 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 lefa masana raha mbanao an'io raha tapaka tsisy anaty barena ny hôpitaly sady tsy azo ginesiko raha roa ilamay. Afa tena marina kosa aloha fa sarotra be ihany rehefa tonga io ianao dia tandremo le zany fa sao dia anaonao foana eto fa rehefa tsy sura dia anao tsy atao e zay ny tena marina. Manaraka indray a rehefa mpanosikety ianao ao an-tsainao ao tena mieritreritra an'la zavatra tsara be ohatra ity video jerentsika manaraka ity aza hitanao amin'ny sary eto fa ny zavatra ataonao nefa mitovy amin'iny ao an-tsainao a dia ity jerentsika manaraka ity. Fa tena marina ange ho ahy e io ana trottoara ara ny sautinao ka rehefa vitanao dia mitovy an'le zavatra tsapan'le mpanao prosecuteur any andafy rena ny tsapanao zay mahatonga anay ohatra ny adaladala kely miorakoraka faly be raha te ho faly koa ianao dia miraha aminay sady le fasiny vola aty aminah de ambe lesy mpamanja kely ambe fa zao zavatra tena iaina amin'ny mpanao sikety ihany koa rehefa tonga ao anaty sikety parka satria ny amin'ny sikety parka ihany misy an'ity spoty anankiray ity a ary ty trikity raha mbola mpanao sikety ianao dia tsy maintsy manandrana izany antsoina hoe dropping. Fotsiny io dropina ve dia tsala ilah ve sarimbaly le sipa teo ary navita oay le to tsy mavita mihetsika amin'ny vatako oay le to tsy saza lalina be ka few moments later one eternity later. Tsara le décor fa ao anaty sikety parka koa rehefa mahita mpanao sikety vaovao ianao dia PDB zavatra eritreretin'ny mpanao sikety efa teo aloha fa io mpanao sikety vaovao io a misy mifosa misy mijery mipoza fotsiny misy ny tena hoe iny zao fa aiza iny misy miresaka fa ty zavatra anankiray ty koa dia tena nisy rehefa misy mpanao sikety vaovao ao amin'ny sikety parka io mba e. Eze, izy roa arivo ty fa mianjera be miakapoka be io tsainy e to de mainy lesy
Tairo ary raiky sy aloha jereno aloha jereno. Aina mbola mane kapoka vele tsai. Aiza ny lai. Why ny? Tudy mando de alefa. Tsy mietsava, why ny lidy? Ai! Kay, fa loako loha mbola marary. Tena fa izay mafy be ihany koa raha toa titovy telona telona fa izay masala tongavina ao pe par karaha hijiro mitanjakay fa ino loha zany resaka valitsika any reza valitsika any izy fa tsika peace and love zoka fa zavatra tena tsy azoko rehefa ao amin'ny skate park fa maninonareo a efa hita miara-mahita zao fa zavatra anankiray io dia antsoina hoe spoty anafanaovana figura fa be dia be aminareo mieritreritra hoe izy ty a azo ipetrahana azo ihinanana sakafo sa azo anaovana zavatra ohatrany ty manaraka ity ko ary ny tena losa e irina ka mampiaraka maza io fa spotiny io tsy le ty izay anao sekanty Anareo anio tsy le mila tolo rangahy teo ore olombelona ho azavaiko anareo ny antsoina hoe seza fipetrahana ity ny antsoina hoe seza raha mahita seza ianao dia soraty eo amin'ny commentaire hoe seza mahita seza ve ianao soraty ara hoe seza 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 fa tsara ngeo a seza ry zareo hitako ny mpanao politika miady seza ty aloha dia efa milay be ty mazaka olona telo ty fa zavatra miresahako manaraka indray a rehefa ao amin'ny skate park rehefa be dia be ny rider amin'ny ride eo dia mety misy fifandonana kely mety misy misongana foana ianao mety misy miara-mandeha aminao a nefa le spoty anankiray ihany dia mifandona fa eritrereto hoe eritrereto hoe ohatra ny eny amin'ny arabe ny an-dalambe eny mitondra moto ianao dia misy mpanao bisikileta dia mifandona dia inona ny zava-mitranga raha zava-mitranga eny amin'ny arabe no ampiarina ao amin'ny skate park dia mety ohatra ny ahoana ny fiseho an'izay Mijereva ny ty e taovy ihany ty aza mijery any skate park tadala io mantsy aiza facturen'io skate io a ny karapanololahy a ny résidence a ny assurance sisa raha ngava tiraka misy kafe kely dia mba milamina raha sefatsy raha aiza homan'olotra be dia be eny ary dia tena zay tokoa ve bref andravonantsika anazy a be dia be ny zavatra iainanao amin'ny skate park raha mbola mahitinareo dia sratra eo amin'ny commentaire hoe zao ihany koa rehefa niainanay tany amin'ny skate park ohatra zao ihany koa rehefa miditra skate park fa hoezahntsika atao anaty video zany amin'ny andro manaraka sy ny fotoana mamety azy fa ny afatra kely fotsiny a tsisy olona tonga dia nahay zany hatrany ekibondreny efa tsy maintsy mimbiakatra tsikelikely a dia mahereza foana amin'ny raidy a dia mitandrema tsara manaova protection aloha raha mbola tsy mahay tsara dia ianary tsikelikely izy fa aza tonga dia manohatra ny atao n'le mahay be ireny fa alefasy tsikelikely a dia izay toizy foana ny raity fa milay io a tena milay io tsy hoan'ny skety ihany a fa hoan'ny roller ny bmx ny trial ny parcours ny frirenina niny ininininina rehefa miray dia miray dia zay matitra be zany soranay nareo faranantsika ty video ty fa efa betsabetsaka ihany zay megana de toy zay d
dia amin'ny fotoana manaraka indray isika hitondra vidéo mahafinaritra be hiezaka hitondra ny fiainantsika rider atao anatin'ity vidéo ity ny tenanay sy ny ekipa mahafinaritra be fa dia isaorana aloha zany a ireo ankizy nanampy tamin'ny fanatontosana iny horonantsary kely iny mety efa lampanao filomitsika atsoatsy tanjezany dada dia isaorana ihany koa madagasikara skate park nanome toerana mahafinaritra be a isaorana nareo zay tsy mahafoy anay sy tsy masaraka anay eto amin'ity pejy tia dia alefasy foany teneny namany teneny avany teneny danazininy il faut s'abonner hoe amin'ny pazany lofony irina dia hitondra vidéo mahafinaritra sy ezaky ny afa-poanao foana izahay a dia isaorana ihany koa ny mpanohana mahafatrapo ny mpanohana ofisialy dia tsy izany fa ny monde parallèle averenou monde tsy nahena fantako fa nyteny ianao ie dia isaora ny monde parallèle nanohana ity horonantsary tya dia ny sponsorize tenaka dia isaorana ihany koa ianao zay nijeranay hatramin'ny farany a dia isaorany nareo rehetrarehetra e dia averiko foana fa mampianatra zay na roller na skety ao amin'ny skety park tongava dag rider school ny anaran'le fampianaranay a dia tongava dia aza misalasalana te ilanao hiaraka aminay fotsiny a zay tsy mialinjafy a tongava indrindra fa ilay sipa manjake antemy resaka zay skety eo amin'izay